Ny vinan'ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy faha-25 ny volana septambra amin'ny 6 ora maraina ka hatramin'ny talata faha-26 ny volana septambra amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana manokana raha ny any an-dranomasina. Ny toetry ny andro ary ho an'ny morontsiraka atsinanana, hisy ny orana tandrivilahona vitsy ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Mety hahatratra 45 kilaometatra isan'ora any amin'ny tendrony avaratra. Ny onjabe na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra, hisy ny alin-drano avy any atsinanana. Tanjona Angosy hatrany Mahanoro, Anorana Tandrivilahona Mahalana ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any avaratr'i Toamasina ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 9 kilaometatra isan'ora ny onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,4 ka hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hisy orana tandrivindrahona vitsy ary ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hatratra 35 kilaometatra isan'ora indraindray manakaiky ny Taolagnaro ary hanonja be ny ranomasina ka ny haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Any amin'ny morontsirak'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena kosa, baliaka ny masoandro ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hatratra 45 kilaometatra isan'ora ny tolakandro. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra. Hisy ny alin-drano avy any atsinanana. Any amin'ny morontsiraka andrefan'i Madagasikara kosa, ho maina tanteraka ny andro eo anelanelan'ny tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa ka ho avy atsimo ny rivotra ary 19 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa izany any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Any amin'ny tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro kosa, hanorina tarivilana vitsy manakaiky ny morontsirak'i Melaky amin'ny maraina be ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny 1 metatra. Ho an'ny tanjona Vilanandro hatrany Analalava, Andrahona Antsitokotoko, na hibaliaka ny masoandro ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia ho 4,2 ka hatramin'ny 1 metatra. Hamaranantsika azy Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hisy tandrifindrahona vitsy manakaiky ny Nosy Be vao maraina na any amin'ny alina ary ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora ho any amin'ny tendrony avaratra. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Ho toy ny hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,2 ka hatramin'ny 4,8 metatra.